MG Betelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Nanao etsika fanairana androany ireo mpiasa eo anivon'ny Croix sy ny apata ao amin'ny université Antananarivo. Takin'izy ireo ny famerenana ny fandoavana ny karama eny amin'ny banky fa tsy amin'ny postra noho izy ireo nanao prêt bancaire. Amam-bolana maro no tsy nahazo ny tampo-karamany ireo mpanentana ara-pahasalamana sy ireo mpisehatra eny fotony amin'ny tetika sahafafy izay misana manokana ireo zaza tratrany tsy fanjari-tsakafo. Manatanteraka famelambelarana sy fampahafantarana ny fitsipika momba ny etra sy ny lalàna mifeny etra araky ny voarakitry ny LFI 2024 ny DGI. Noresahana mandritra n'izany ny ARS izay tsy miatra amin'ireo orinasa efa mihoatra ny fito. Olona folo no voasambotra ka hatolotry ny fitsarana rampitso noho ny alatra fingotra milanja 4 taona izay fampiasa amin'ny fanamboarana kianja sintetika manara-penitra ao Moramanga sy Ambatondrazaka. Maresaka iraisam-pirenena miditra amin'ny andro fahafito ny ady ao Ukraine. Eo ampelantanan'ny Rosia ankehitriny tanànan'ny Kherson any amin'ny faritra atsimo ranambaran'ny Moscou amin'itoy ny fanafiana ao amin'ny tanànan'ny Kharkiv ankehitriny. Nandinindreo avy. Manaraka tompolasy tompoko ba fotoana vaovao eto amin'ny École TV Manasanoara anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia nanao etsika fanairana androany ireo mpiasan'ny Croix sy ny pata eo anivon'ny université Antananarivo. Takiny izy ireo ny famerenana ny fandoavana ny karama any amin'ny banky fa tsy postra noho izy ireo nanao prêt bancaire. Eo ny nasena. Nidina Andalambe nilanja Sorobavety androany ireo mpiasa eo anivon'ny Croix na ny Centre régional des œuvres universitaires Antananarivo. Antony etsika ny tsy fanekena ny fandraisana ny karama any amin'ny poste sy noho ny fikasan'ny ministeran'ny fampianarana ambony anafoana azy ireo. Raha nandray karama tamin'ny alalan'ny bon de caisse izahay dia noterena hiditra banky satria izay ny politika nitondran'ny fanjakana azy. Rehefa tafiditra tany amin'ny banky indray izahay dia maro mba tsy ilazana hoe ny rehetra nampirisiana nanao prêt bancaire. Ankehitriny hovana makany amin'ny postra indray ny fandraisana karama. Mangataka izay mba hamerenana azy any amin'ny banky satria misy engagement nataon'ny fanjakana izay soloan'ny direction tena nilaza fa any amin'ny banky no alefa ny karama isam-bolana. Izay no nahafahan'ny mpiasa ny sitraka prêt bancaire. Tsy mahatoky ny ministera intsony izahay ary mangataka ny andraisan'ny fanjakana fepetra feno momba izany. Etsika fanairana izao ataona izao satria mandra-pivoaka ny taratasy ara-panjakana mazava milaza fa tsy isy io fanafanana ny Croix io dia itoy ny etsikay. Efa ho le taratasy miteny hoe ho fanana le Croix efa mandeha any zany izy dia efa azonay le taratasy dia mila taratasy mandiso an'iny taratasy iny zany zay mba hampitonina ny sain'ny mpiasa satria ny karamanay efa tara. Le karama tara foana efa tsy mampitombona ny mpiasa ny fiainany efa sara. Tsy mandray ny asany ireo mpiasa eo anivon'ny Croix manodidina ny 390 nanomboka androany mandra-pivalin'ny fitakiny. Fitokonana izay ahina izy fiantraikany raha misy ny tsy fahatombaran'ireo fotodrafitrasa toy ny jiro sy ny rano eny amin'ny tranon'ireo mpianatra no ireo mpikarakara izany manao izao fitakina izao. Olana eo amin'ny karama izay iraisan'izy ireo amin'ny syndicat du personnel administratif et technique des universités section Antananarivo renivohitra. Fanairana aloha ny ataonay zao manaitra amin'ny fitondram-panjakana zay hoe marary ny mpiasan'ny université Antananarivo mila jerena akaiky ny fiainanay satria araky ny teneniko ty lasa fitaitainana foana zany ny ainanay sambolana zao amin'ity resaka karama ity. Ny 11 novembre 2021 nisy le décret mamaritra ny indemnité de technicité. Indemnité de technicité io zany natao an'ny mpandrarany université rehetra. Dia rehefa mivoaka le décret tamin'ny 11 novembre ny faritany rehetra sy ny institut efa nahazo ny azy nanomboka amin'ny volana décembre.
izay université Antananarivo nefa hatramin'izao tsika miresaka zao a mbola miandry zay hoe mbola tsy nahazo ny anjaranay a novembre sy décembre. Miandry ny famaliana tompona ndraiky teo anivon'ny ministera ireo fitakiana ireo mpiasa mahery ny 200 mpiasa eo anivon'ny PAT any Université Antananarivo. Raha tsy misy valiny izany iroso amin'ny fivoriam-be izy ireo ary andray fanapahan-kevitra. Famotehana ny sehatra ny fitrandrana Arena Kibontany niandikan'ny fanapahan-kevitra izay niraisin'ny fanjakana hatreto raha ny fanazavana voaray ankoatran'ny olana amin'ny famoahana ny fahazahon-dalana hitrandraka manampitrotraka izany ihany koa ny fampiatona ny fanondranana Vatsoa. Yves Richard. Mikororosofana sehatry ny Arena Kibontany latsaka anaty fahasairana lala ireo mpandraharaha madinika mandidina indray tapitrisa mivelona anatin'izay raha ny fanehoan-kevitry ny Saint-Promin Mad na syndicat des professionnels des mines de Madagascar. Tsy misy vahaolana mazava avy amin'ny fanjakana indrindra ministera-piahankilany manoloana ny olana mandidina ny sehatry ny Arena Kibontany. Efa miantona fa misy 12 taona ny fanomezana ny fahazon-dalana. Zao indray a miantona indray ny fanondranana vato izay mbola manana ny taratasy antota taratasy afaka manao an'izay zavatra izay. Ohatra ny gagagaga ihany izay hoe fanasaziana ve izy io sa inona miantona mahazo ny mpandraharaha malagasy izay mivelona amin'io sehatra ny Arena Kibontany. Manao antsoavo amin'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta izay misahana vonjomaika amin'ny ministeran'ny Arena Kibontany sy loharanon-karena stratejika araka izany ny Saint-Promin Mad amin'ny famahana ny olana. Ankoatra ny famoahana ny fahazahon-dalana hitrandraka sy ny lalàna vaovao ifehezana ny Arena Kibontany notsindriana izy ireo manokana ny fanokafana ny fanondranana Vatsoa. Mangataka anareo zahay mba sokafy io fanondranana vato j'aime io satria io ihany no ahafahan'ny mpandraharaha madinika mivelona satria raha mikatona io dia tsisy mividy vato ny eto amin'ny firenentsika dia atao inona moa ny vato zavatra tsy azo entina vidianana sakafo izy io. Io zao ny sisa farany ahafahan'olona mivelona amin'izao amehana ara-pahasalamana, ny cyclone mahazo, ny fiakaran'ny vidim-piainana zao efa tsy ho zaka amin'ny vahoaka. Ampahan'ny olana manodidina ny sehatry ny fitrandrahana Arena Kibontany ireo hoy ny Saint-Promin Mad. Isan'ny vary mangatsiaka andrasana fitadiava mba olana ihany koa mahakasika ny orinasa Kraoma. Mpiasa an'ity farany izay tonga nangataka fionana tamin'ny Prime Ministre ny farany herinandro momba ny fandoavana ny karaman'mpiasa sy ny fampiodonana ny orinasa saingy nomena fotoana manaraka indray noho ny antony tsy mazava raha nitatitra azo. Fanontaniana napetraka mpisehatra ny hoe inona no mampalailay fonosana ny tompona andraikitra amin'ny fitondrana vahaolana matotra mandidina ny sehatry ny Arena Kibontany. Ny sehatra izay isan'ny mampidibola betsaka amin'ny fanjakana 4.20 isanjato ny arikarena fahobe ary niantoka hatramin'ny 4.20 isanjato ny fampidiran-ketra tao anaty kitapom-bola mpanjakana raha ny taona 2022 nahazoana tarehimarika feno farany mandidina ny sehatry ny Arena Kibontany. Volana maromaro izay no tsy nahazo tampoka rama ireo mpanentana ara-pahasalamana sy ireo mpiansehatra eny fotony ao anatin'ny tetika safafa izay mihamanokana ireo zaza tratrany tsy fanjary-tsakafo. Henri Florian. Isan'ireo tetikasa mandray an-tanana ireo zaza iarany tsy fanjary-tsakafo eto amintsika ny tetikasa Fafi izay tetikasa ny gouvernemanta malagasy ary vatsian'ny Power of Nutrition sy ny banky iraisam-pirenena vola. Velony taraina ireo mpanentana ara-pahasalamana sy ireo mpiantsehatra eny fotony amin'ity tetikasa ity eto anivon'ny faritra Analamanga amin'izao fotoana izao. Vokatry ny tsy fisitrahan'izy ireo ny tampokaramany izay efa mananika ny 7 volana eo. Izahay dia manao fanairana amin'ny tompona andraikitra, miandraikitra anay fa nanomboka volana febroary 2024 izahay no nanomboka ny asa nefa ny hatramin'izao dia tampokarama 10 volana no mba niraisinay. Ny AC na ny agent communautaire miasa eny fotony dia nanomboka volana aprily 2024 no nanomboka ny asa ihany koa dia karama niraisin'ny zareo zany dia volana aprily, mai, jona, jolay ary aogositra hatramin'izao.
mankany anaovana ny fitarainana eto dia nona izahay miandraikitra ny tsy fanjarian-tsakafo izahay tompoko a nefa izahay indrindra no tena tratran'ilay tsy fanjarian-tsakafo ka manao fanerana aminareo tompona andraikitra izahay. Tsy misy fanazavana hatreto ny mahakasika ny tsy fandaovana ity tampi-karamana izy ireo ity raha ny fanazavana. Miezaka manao ny asany hatrany izy ireo ankehitriny na eo aza ny tsy fandraisany ny tampi-karama raha ny nambarany solon-tenan'izy ireo ny aona tamin'ny mpanao gazety androany. Ny organisme karakaranay tompoko dia ny office national de la nutrition dia eo ambany zareo mazava ho azy misy ny office régional de la nutrition ORN Analamanga zany miandraikitra anay. Enina ihany hoe any amin'ny faritra hafa ohatrany hoe Tasina Bonglava nisy olana ohatran'izao ihany fa ry zareo tany dia nanome fanazavana hoe no zao anton'izao ary nampiandry dia ohatran'ny voafany olan'ny zareo fa ny eto Analamanga hatramin'izao dia tsy misy famahana, tsy misy firesahana. Ka izay nanaovanay an'izao fanairana izao tompo. Ny dingana efa natao dia efa nanantona ny lehibe anay akaiky izahay izany hoe ny ao amin'ny ORN Analamanga. Fa izay teneninay izay hoe isaky manontany izay dia izay foana ny valiteny azonay hoe efa ho avy, efa ho avy. Fantatra fa isan'ny tanjony ity tetikasa ity ny ampihena ho 30 isan-jato ny tahany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka izay miteraka fahantrany fitombona ho an'ny zaza latsaky ny 2 taona. Niezaka nanatona ny tompona andraikitra mivantana mahakasika izany ny mpanao gazety ny Kolo TV FM fa tsy nisy nanome ny fanazavana. Antsoavo araka izany no ataon'ireto mpanentana ara-pahasalamana ireto ny amin'ny tokony handaovana ny tampi-karamana. Manatanteraka fampahafantarana ny fitsipika momba ny etra sy ny lalàna amin'ny feny etra araky ny voarakitry ny LFI 2024 ny DGI noresahana an'izany AIRS izay tsy miatra amin'ireo orinasa efa mihoatra ny 7 taona ny alarana evison. Nanatanteraka famelabelarana sy fampahafantarana ny fitsipika momba ny etra sy ny lalàna amin'ny feny etra araky ny voarakitra ao amin'ny LFI 2024 ny foibe fitantanana ny etra. Miisa 7 ireo tompona andraikitra amin'ny orinasa tsy miankina manatrika izany. Nitondra fanazavana mahakasika ny fampiarana ny AIRS amin'ireo orinasa vao misokatra ny tare jeneraly foibe fitantanana ny etra androany. Zay sona rehefa manao déclaration impôt sur les revenus ny orinasa. Ny antony dia natao zany hiadina amin'ireo zay entreprise manao activité ao anatin'ny fotoana fohy na ao anatin'ny fotoana voafetsa dia rehefa avy eo dia mandravina ny orinasa. Zany hoe zany napetsaka ny fiapetsa mba ahafahana au moins zany mba misy etra miditra ao anatin'ny kitapolam-panjakana. Nisy ny fangatahana nataon'ireo mpisehatra amin'ny secteur privé ireo dia ny groupement mba tsy hampiarana an'ilay izy amin'ireo orinasa izay efa miasa, efa elabe no miasa eto Madagasikara. Efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny tompona andraikitra teo anivon'ny foiben'ny fitantanana ny etra sy ireo sehatra tsy miankina mialohan'ny namolavolana ny volavolan-dalàna mikasika ny tetibolam-panjakana raha ny fanazavan'ny talen'ny foibe fitantanana ny etra androany. Nisy ihany koa ankilany ny fivoriana ny arahana tamin'ireo fikambanan'ny sehatra tsy miankina ahafahana mijery vahaolana ho an'ireo orinasa izay tojo fahasahiranana nandritra ny krizy nateraky ny valanaretina COVID-19 ho fanarahana ny lalàna mifeny fitantanam-bola. Misy amin'ireo lalàna hafa no ampidirina ao anatin'ny lalàna ankapoben'ny etra. Disposition fiscale na volavolan-dalàna raketra izay ao anatiny loi sur les zones franches io. Amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia bonne pratique internationale ny volavolan-dalàna mahakasika ny hetraretraretra izay ho ampiarina zany dia tsy maintsy tafiditra ao anatin'ny code général des impôts. Zay no antony nampidiranay amin'ilay volavolan-dalàna mahakasika ny hetra ao anatin'ny lalàna mahakasika an'ireo orinasa mpakaba nampidirina tao anatin'ny code général des impôts. Teny amin'ny CCIA Antaninarenina no nanaovana ny famelabelarana nanasaina ireo orinasa amin'ny sehatra tsy miankina. Nisy ihany koa ny fampitana mivantana izany tamin'ny alalan'ny fivoriana ampitaindavitra. Lafy vaovao hafa kosa indray dia asiana digue de protection eny amin'ny tetikasa Tanamasoandra. Merci à tous isoroana ny fandehanan'ny ranotany any amin'ny tanimbary ao ny teknisiana hatreto aloha tsy mbola misy mikitika ny tany n'olotsotra ny asa. Io no nasaina.
taorian'ny fitarainan'ireo mponina momba ireo ranontany izay manototra ny tanimbary eny amin'ny tetikasa Tanamasoandro atao eny Tsimabehomby Immersy Atosika sy tamin'ny fahatapahan'ny lalana famoahana ny vokatra notanterana teto amin'ny fampalalam-baovao irosoana ny fametrahana ny digue de protection iarovana ireo ranontany ho ny tompona ndraikitra eo anivon'ny sekretera-panjakana miadidy ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana. Amin'izao fotoana tsy mbola mikasika ny tany privé ny asa, mbola ao anaty tany fanjakana madiodio daholo ny zavatra mitranga rehetrarehetra. Voalohany indrindra aloha tsy hanototra ny tanimboly velively ny anton'ireo ranontany ireo fa ny entreprise nandritra ny fotoana elaela tokony hanamboatra ny digue de protection an'izy ireo mba tsy hirotsaka ny anaty tanimboly. Amin'izao fotoana izao ny antony androany zany dia anaovan'zareo an'izay protection an'io produit de déblet mba tsy hirotsaka ny anatin'ny tanimbary. Mahakasika ny lalana moa zany izay andehana ny vahoaka isan'andro. Ny lalana hatreto tsy nisy ny tapahan'ny entreprise fa nanao kosa zareo voie de contournement ahafahan'ny sarety sy ny olona mifamezivezy. Fa kosa rehefa mandeha ny asa dia tsy tokony misy miditra ao anatin'ny faritra anaovana asa. Ary ankehitriny efa mametraka ny entreprise izay voie de contournement izay mba tsy misy hoe miodidina be na mitapaka ny lalana. Ireo tantsaha izay mangataka ny anamorana izay lalana izay sy hanatsarana izany ho fanafainganana ny famoaham-bokatra. Ny tena fahendrena raha ohatra hoe teknisianina amin'ny atao hoe fanamboaran-dalana dia tokony hoe manamboatra lalana ivoahana aloha vao manapaka. Fa tsy tonga dia hoe manapaka aloha vao anamboatra. Mba asio lalana zay tena ivoahan'ilay olona hitondrana vokatra voaka sy miditra amin'ilay toerana andany manodidina an'io satria mponina manalina amina rivo no mipetraka amin'ny velona amin'ny toeran'io. Izy ity dia tsy mba fambolena ihany na lalana ihany fa hatramina trano aza izay honenanay dia vaozongozona ary indrindra fa voafaritra mihitsy ao anatin'ilay Tanamasoandro izay ataony zareo. Raha omena vola be avy ianareo dia mety nareo sorona amin'ny trano na omena vola toy inona ny olona na hoafatra amin'ny kitapo na hoafatra amin'ny tobilana tsy mahafoy ny toerana ny toerany sy nahabe azy ny olona ao amin'ny toerana latsahan'ny tavoniny. Araka izany teboka maro ny mbola manjavozavo amin'ireo eny fotony momba ity tetikasa Tanamasoandro ity. Isany amin'izany momba ireo toeram-ponenana sy ireo tanimboly tafiditra ao anatin'ny tetikasa. Atao ahoana izy ireo ary aiza ho aiza ny fifampiresahana ankehitriny. Tokony hovana teny izao tsy mbola voakasika izao ireo ahiahin'ny mponina eny fotony ireo hisoroana ny tranga tahaka ity ny hoe efa voanirany tany ny tanimbary vao apetraka ny digue de protection. Ankoatra izay ny fanamboarana sy ny famaritana ireo voaria ankehitriny no tanterahan'ny teknisianina izay manao ny tetikasa Tanamasoandro ary ny 20 isanjaton'ny asa ankapobeny no vita. Niakatra ho 12 kosa ireo namony ainy vokatra ny fandalovan'ny rivodoza eminaty raha nitatitra ofisialy izay navoakan'ny BNGRC faritra miisa 12 izay ahitana ny site d'hébergement miisa 17 hatreto no andraisana ireo tokantrano Trabongadao Andriatsila. Raha nitatitra navoakan'ny BNGRC niakatra 12 ireo namony ainy vokatry ny rivodoza eminaty. Ny ampiray ny tao farafangana raha toka efatra ny namony ainy omaly. Ankoatr'izay, olona roa ny namony ainy tao iosy, 3 tao vangain-drano, 4 tao manakara ary 1 tao mananjary. Tokantrano 774 ahitana olona 3,700 sy 7,900 sy 1 hetsy Traboina, raha toka miisa 700 sy 3,500 sy 1 hetsy ireo Traboina omaly. Mitotaly 5,200 sy 7,100 alina amina tokantrano, 9,700 na finda-toerana vonjimaika amin'ny toerana fandraisana ny tanana. Miisa 270 amin'ny faritra 270 manerana ny nosy. Raha ny fahasimbana, miisa 70,190 ireo toeram-ponenana rava tanteraka, 2,700 sy 1 alina ireo nahitana fahasimbana, ary miisa 4,705 ireo dibo-drano. Raha ny fampitam-baovao, ity ny tatitra farany avoakin'ny BNGRC, mahakasika ny fahavoazana nateraky ny rivodoza. Tafiditra anatin'ny fandraisana ny tanana sy fanampiana ireo Traboina, nanolotra fanafody isan-karazany sy kit de pansement ho an'ny mananjary ny République fédérale d'Allemagne ka ny ferta ny firenena mikambana no nitatitra ireo carton. Fanafody izay natokana ho an'ireo voafonja ao amin'ny faritra Vatovavy ho famalina ny antso nataon'ireo tompon'andraikitra ao an-toerana. Nahazo fanafody mitetina 4 tapitrisa ariary avy amin'ny lohan'ny Madagasikara raha kotindrain'ny Behiandrina
sy ny mpiara-miasa amin'ny distrikany Avaradrano anampibetsaka amin'ny fitsaboana ny mponina indrindra manoloana ny aretina mpahazo ny zaza izany fanafody izany Ivrechard. Enina tapitrisa ariary izay ny totaly be ny fanafody azon'ny distrikany Avaradrano tamin'ny alalan'ny fiara-miasa ny Kofarma. Ny loholon'i Madagasikara Rakoto Ndrainy Bendrina sy ny mpiara-miasa amin'ny Androany. Fanafody izay anampibetsaka amin'ny fitsaboana ny mponina eny an-toerana. Fanafody maro isan-karazany izy ireo, misy ny anti-inflammatoire fanasorana fanaintainana zany, misy ny antibiotika, misy ny anti-antalgika, maro ireo karazam-panafody izay tena ilaina hitsaboana ireo valanaretina mety hitranga mahakasika ny Covid-19 ary mahakasika ihany koa taoriana ireny fandalovan'ny rivo-tojo ireny satria mety hisy ny areti-kibo dia misy fanafody natokana ho an'izany areti-kibo izany ihany koa no entina. Ny rarianay dia hisitraka izany tokoa ireo vahoaka tena sahirana satria isika mahafantatra fa ny fahasalamana amin'ny voalohan-karena ka mba hipaka eny fotony ary asoa ireo vahoaka eto anivon'ny distrikany Avaradrano ireo fanomezana ny fanafody ireo. Anatsara ny fitsaboana ny marary indrindra ny tena marefo anatin'ny vanim-potoana diavin'ny firenena amin'izao fotoana ny fanafody. Hoy ny tompony andraikitry ny fahasalamana ho an'ny distrikany Avaradrano. Zava-dehibe azy dia tena mifandraika indrindra amin'ny vanim-potoana misy antsika izao zany ilay fanafody natolotra ry zareo ireo satria avy nandalo ny cyclone malagasy somary sahirana dia tena isorana be da be ry zareo. Misy karazana fanafody maro izay tena ilain'ny vahoaka ny Antananarivo Avaradrano tokoa anatin'izy io. Misy ny fanalana fanaintainana, misy ny antibiotika, misy ny ampiasaina amin'ny fery, misy ny amin'ny areti-pivalanana izay tena mpahazo ny ankizitsika amin'izao fotoana izao. Dia izahay zany eto amin'ny farim-piadidim-pahasalamana ny Antananarivo Avaradrano dia izay misy commune CSB roa amby roapolo moa zany dia izahay no mahita hoe aiza no tena faritra mila anazy. Ankoatra ny fanafody ho tsinjaraina maimaimpona amin'ireo mponina manantona ny toeram-pahasalamana anatin'ny distrika. Hoentin'ny mpitsabo mandritra ny fanatonana izy ireo marary amin'ny toerana maro. Ho fanatanterana ny fanamby fahasalamana manakaiky vahoaka ihany koa ny fanafody. Androany no natolotra rapomba ofisialy ny tompony andraikitry ny fahasalamana teny Nosy Avaratra izany. Tahaka mahazatra anaraka dokavatra isika meloha ny dirantsika ny tapany faharoa vaovao rehefa avy ary. Vereto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Naomby hatrany amin'ny 90 isanjato tetika sa aveny natao anampiana ireo olona manana fahasembanana itakin'ny zona amin'ny fanazahoana ny rano fidiovana sy fanadiovana vanadinga eto Andriatsala. Naomby hatrany amin'ny 90 isanjato ny tetika sa aveny na ny fivonana eketsika sy anamendrika sy salama natao tamina komuna misy 420 tao anatin'ny roa taona. Araky ny fanadihadiana natao teny fotony. Isan'ny nisongadina tamin'izany ny fanovana ny fitondran-tena sy ny fandraisana andraikitra miainga avy eny fotony. Ohatra amin'izany ny fampidirana ao anaty teti-bolan'ny komuna, ny teti-bola natokana ho an'ny olona manana fahasembanana. Tena fantatra reo misy zoan'ny olona manana fahasembanana dia mba namparitaka an'le zoan'le olona manana fahasembanana zany zareo hoe ohatran'ny olona rehetra ny olona manana fahasembanana fa tsy hoe tsy olona kory. Dia mba nandray an-tana koa zany eo amin'ny komuna any Moramanga misy anay hanome teti-bola ho an'ny olona manana fahasembanana mba hanamboatra tetikasa sy fidiovana ho anay. Mampidirana ny teti-bola roa amby roapolo sy roa arivo ny mahakasika ny norma d'accessibilité ho an'ny rano fisotro madio fanadiovana sy fidiovana. Nanambara ihany koa ny tatana ny rano eny fotony fa omena
karta ny olona manana fahasembanana mba hahafahany priorité eny amin'ny fatsakana rano mba hahafahan'izy ireo misitaka izay rano sitro izay. Tetikasa ny ompana tamin'ny adisisika ny zo ho an'ny olona rehetra na manana fahasembanana na tsia. Eo ihany koa ny fahaizana mandrindra ny fitantanana ny fadimbolan'ny vehivavy. Tafiditra anatin'izany ny fanomezana fahafahana ireo olona manana fahasembanana hitaky nyzao fototra ho fisitrahana rano fidiovana sy fanadiovana. Mazava azy ny situation de départ tsy maintsy misy situation foana ataontsika hoe insatisfaisant na tsy mahafapo na tonga nisy projet anankiray. Ohatra ny mira lenta ihany io, rehefa jerentsika ny mira lenta dia azontsika jerena fa tsy mahafapo na ataontsika hoe fidiran'ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny fanapakevitra politika ohatra n'izay koa ty resaka ty projet ho an'ny olona manana fahasembanana ty hita fa tsy misy piraharaha, tsisy pijery ary tsisy pihaino ireo ataontsika hoe kategorian'olona ireo rehefa hitaky ny zony amin'ny resaka rano fidiovana sy fanadiovana dia zay ny hitan'ilay projet hoe problème be zay dia mila vahana zay dia ty projet ty no anisany namana zay. Isan'ny nandray anjara feno tamin'ny tetikasa ny PFPH na ny plateforme des personnes handicapées eto Madagasikara. Ny PFPH tsy hoe akory hoe mpamolavola tetikasa fotsiny fa tena nandray anjara feno ohatra hoe na hatramin'ny fanomezana ny fiofanana izay nataon'ny pôle de formateur fiofanana andreo olona manana fahasembanana ny PFPH no nitarika andreo le ratikansa rehetra natao niaraka tamin'ny manam-pahefana teny fotony nanao ihany koa ny PFPH ny adisisika tety amin'ny sehatra nasionaly. Nifaranana tamin'ny fomba ofisialy androany ity tetikasa irahan'ny Watered Madagasikara sy ny plateforme des personnes handicapées eto Madagasikara ity. Isan'ny nahatonga ny fahombiazana raha ny fijoroana vavolombelona ny fampiasana ilay antsoina hoe inclusion, izany hoe nampandraisina anjara avokoa ny karazan'olona rehetra araky ny andraikitra sahany avy. Araka izany, tokony ho tafiditra anatin'ny fepetra takina amin'ny tetikasa iray ny genre, équité sy ny inclusion. Iompana amin'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza amin'ny ankapobeny ny fanatanterahana ny caravane médicale tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny valomartsa raha nambarany tompon'andraikitra atanjona amin'izany ny fanomezana ireo tolotra ara-pahasalamana eo ihany koa ny fanentanana manoloana ny ady atao amin'ny herisetra. Ny ainga androany teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ary miazo ambositra Ankanjavato ary ifarana ao Manakara izany fanampanazavana. Tolotra ara-pahasalamana maro lafy ary mahasahana sy pahasalamana maro natolotra ny vahoaka mandritra ity caravane médicale izay ainga eto anio ity. Anisan'izany ny fizahan-pahasalamana ny ankapobeny, ny fijerena ny fahasalaman'ny maso, ny échographie sy ny fitarafana na radiographie, ny fanalana nify, ao koa ny fanomezana rasy ny fijerena ny karazan-dra, sokajin-dra ary eo ny fitiliana samihafa toy ny fitiliana sy ny fandraisana tanana ny diabeta, ny fitiliana ny VIH, ny tosidra avo ary koa ny fitiliana ny tsy fanjarian-tsakafo. Tsy latsa-danja amin'izany fanaovana ny vaksiny rehetra dia ny renitsy ny zaza ao anatin'izany. Fiainoana sy ny fanomezana torohevitra ireo olona hiadinjadin'ny herisetra miankina amin'ny mahalana mahavavy. Tontolon'ny vaksiny, tontolon'ny fahasalamana izy hatrany fa ao anatin'ny resaka vaksiny dia afaka manao vaksiny fanefitry ny Covid-19 avokoa ny olona rehetra na misy aretina mitaiza azy ny fanaovana vaksiny izay fomba iray ahafahana miady amin'ny fianaky ny avalina aretina ary tsy atongavana ao anatin'ny forum grave fanandina. Zava-dehibe ary manampy amin'ny fiadinan'ny valana aretina Covid-19 ny vaksiny fanefitra raha ny hita amin'izao fotoana izao. Efa miroso mankany amin'ny fanaovana vaksiny avokoa ny akamaroan'ireo olona. Anisan'izany ireo misy aretina mitaiza na manana fahasembanana. Taorianana fitana vaksiny aloha izany dia hita hoe nena-tanjaka izany no tena raha hoe fa rofirofo lava foana izany taloha nanaovana izay. Fa rehefa vita izany ny vaksiny dia hita hoe afaka niatrika an'ilay aretina izany. Izany hoe nisy fotoana izany tsy maintsy nisy hoe andalovan'ilay sosotra aretina rehefa hita hoe maivana. Na nisy aza ireo aretina maro samihafa nandalo, natao ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 ary natsiarina tanjaka taorianan'izay. Tsy tokony atahorana fanaovam-vaksiny raha ny fanambaran'ity olona manana fahasembanana iray ity. Mampa hoe valana aretina an'ilay izy izany dia tsy maintsy any aminao olona izany ilay izy ny atefy. Dia noho izay izany dia tsy maintsy hoe tokony mba hiaro tena izany amin'ilay izy. Fa hita hoe tsy mampaninona izany ilay izy fa afaka miatrika an'ilay izy ianao dia
manentana ny olona zany mba hoe hanao an'ilay vaccin zany fa aza mataotaotra zany tsy maintsy matahotra amin'ny voalohany fa rehefa hoe te ho salama dia aleo manao an'ilay vaccine dia tokony hanao vaccine zany tsika. Tsy aivina, isan'ny fipetrarahana amin'ny fanaovam-vaksiny ny fanajana amin'ny fatra sy ny fehim-potoana ahafahana manatanteraka izany. Dozy roa ny vaksiny Pfizer, dozy roa ihany koa ny Sinopharm ary dozy iray ny Janssen & Janssen. Ankoatra izay, olona salama na misy aretina mitaiza aza no afaka manao vaksiny. Ahitana ireo karazana vaksiny ireo avokoa ny ankamaroan'ireo toerana fanaovam-vaksiny ahafahan'ny mponina misitraka izany. Noho ny fahasimbana izay nateraky ny rivo-doza amin'aty nomena fitaovana anarenana ireo fahasimbana sy manodidina ny sakafo ireo komunina miisa 120 ao amin'ny faritra Amoronmany. Gaëtan Andriatsila. Vokatry ny fiaraha-miasa ny Ministeran'ny tontolo iainana sy ireo mpiara-miombon'antoka no tolorana fanampiana ireo mponina traboina noho ny fandalovan'ny rivo-doza amin'aty tao amin'ny faritra Amoronmany. Komunina misy 120 ao Imadiala no nisitraka fanampiana ahitana simenitra, fantsika, fanitso sy kaltol. Ho an'ireo komunina misy 9 ao zafy-maniry, miampy ronono, koba, rano amin'ny tavoahangy ary menaka ireo fitaovana ireo. Nisy ny fanitso maro ireo izay tafo lasan'ny rivo-doza na ny ireo atao bâtiment public amin'izany, ireo tranom-panjakana toy ny sekoly, eo koa ny fiangonana sy ny birao. Efa misy ihany koa soma izay natolotra arak'izay indrindra moa fa ireo karazana kojakoja toy ny sakafo, ny boaty ronono sy ny menaka ary ny koba izay natolotry Ramatoa Minisitra zany amin'ny alalan'ny fitoram-panjakana. Makasitraka ary makatelina tanteraka amin'ny alalan'ny ben'ny tanàna 120 zany zahay misy hotaigna ny vahoaka ato anatin'ny faritra Madiala manoloana ny mba fahitana fa sy tany lavitra andriana akory ny faritry Madiala. Ankoatra ny natolotra ireo mpiara-miombon'antoka sy ny mpisehatra tsy miankina, nanolotra fanampiana ihany koa ny ministera amin'ny maha-ministera-pia ny faritra Amoronmany azy. Isan'izany ny tafo fanitso, ny kaltol, simenitra, fantsika, menaka, ronono, koba sy rano amin'ny tavoahangy. Distrika 4 ao anatin'ny faritra Amoronmany no azo ireo fanomezana ireo miampy ny Imadiala. Irosona ihany koa ny fanarenana ny fahasimbana ka ireo soiombonana no atao lahara-pahamehana, anatin'izany ny sekoly, hôpitaly, birao, toeram-pitsaboana sy ny maro hafa. Dia tena amboarina faran'izay aingana indrindra ny foto-drafitrasa, indrindra ny sekoly sy ny hôpitaly izay niatrika fahavoazana satria na inona lasaina ny sanakitsika tsy maintsy mandalo an'izany fanabeazana izany miatrika ny taom-pianarana izay fantatritsika fa efa nisy fahatarana goavana noho ny valanaretina coronavirus dia manosika tanteraka izany izao ny filoham-pirenena mba handraisantsika tanana aingana be izany fanarenana izany manerana ny Madagasikara ary izay no mahatonga ny ministra Piay mirotsaka tsehatra midina manerana ny distrika mba hanafaingana an'izany fanarenana ataontsika izany. Isan'ireo komunina nahitana fahavoazana ny komunina Ambohimitombo voalohany sy faharoa, Ankazo Tsararavina, Ambinanindrano, Vohidahy. Ao ihany koa ireo komunina 5 hafa, Imerinimady, Fahizay, Marsoa, Kianjandrakefina sy Alakamisy Ambohijato. Manambahiny sampana fampahalalam-baovao amin'ity alina ity tsy Sanfandriamato Mahatsara Hermanina izay PDG ny Elcure Madagasikara miarabanao tonga so ato anatin'ny fampahalalam-baovao araky ny fantatsika moa dia ny Elcure Madagasikara ity mikarakara conférence afaka lazalazaina misy koa hoe mahakasika izay conférence izay sy tombontsoa no azon'ireo mpandray anjara. Miarahaba ny namana Anlalaina Davida ary miarahaba ihany koa ampanatsana ny vahoaka malagasy na ny eto an-tanirazana ny any ivelany izay manaraka n'ity fampahalalam-baovao ity. Arak'izany moa dia manomana mikarakara conférence de formation, culture entrepreneuriale et développement personnel ny Elcure Madagasikara. Mba atao ity fanofanana ity anofanana ny mpandray anjara rehetra ho tonga mpandraharaha matiana. Araka ny fanontaniana dia hoe inona ny tombontsoa ny mpandray anjara? Ny tombontsoa ny mpandray anjara ny tanjonay dia ny ahatonga ny mpandray anjara tsiraray avy ahafehany atao hoe développement personnel. Mila mivoatra ny fiainantsika, mila mivoatra ny fiainantsika. Matoa ny fiainan'olona anankiray tsy mivoatra, tsy misy dingam-pandrosoana dia misy blocage ngeza be personnellement ao amin'ilay olona. Azadiny fa ny fandrosoana rehetra dia miainga amin'ny saina sy ny toe-tsaina sy ny fihevitra izay manosika anao hanao zavatra andeha lavitra. Ny tanjona faharoa dia
anomezana toromarika ho an'ny mpiofana mba hahitana fomba tsaratsara hatrany a hitantanana ny orinasa ary tsy vitany mijanona eo amin'ny fitantanana fotsiny fa mba hampandrosoana ny orinasa raha toka ny orinasanao ankehitriny mitovy tamin'ny nanangananao azy tamin'ny taona maro lasa tany aloha dia misy blocage ihany koa ao ary ilainao ny mahafantatra an'izany ary mahita fomba hampandrosoana azy ny fahatelo a dia anomezana paikady ny mpiofana mba azahoana manatanteraka ny tanjona ary manatanteraka ny nofinofy ny projet zay tianao kendrena nefa tsy azonao ny tanterahana hatramin'izay ny faefatra farany moa dia anomezana toromarika arakasa ho an'ireo zay na ianao manana orinasa na ianao tsy manana orinasa tsy manana projet mba maniry teo mpandrara nefa vida be ny lohanao tsy hitanao zay ataonao na koa hoe be hevitra loatra ianao dia tsy hitanao zay raisina na koa hoe manan-kevitra tokana mazava ianao tianao atao nefa tsy fantatrao ny fomba natanterana azy ireo zany a no tanjony ity formation ity mba hatonga ny tsirairay avy ahatratra ny tanjona tia ny kendrena anatanteraka ny projet zay tia ny tanterahana raha zay mahakasika an'le formation manahoana kosa hoe rovina sy rovina ahoana raha te handray anjara amin'izay formation zay ny fiofanana ity conférence de formation ity dia atao amin'ny daty alakamisy 10 sy ny zoma 11 marsa ho avy izao ny 10-11 mars 2 jours de formation fa 6 mois ny suivi mandritra ny enim-bolana dia misy suivi accompagnement encadrement anampina ianao mba hahafahanao manatanteraka an'ilay tanjona tianao kendrena na ilay projet tianao tanterahana rehefa te handray anjara ianareo a dia mila misoratra anarana mialoha satria voafetra foana ny toerana donc zany a miantso an'ity laharana antarby ity mba hahafahanao mandray ny fanazavana fanampiny ary anomezana anao ny toromarika ahafahanao misoratra anarana 034 20 208 12 034 20 208 12 antsony io dia misoratra anarana ianareo azadino fa niakatra 550 000 ariary ny sara-piofanana tamin'ity taona 2020 ity raha toka 450 000 ariary izy tamin'ny roa taona lasa everiko fa normal zany a ary everiko fa tsy ho fatiantoka ho anao na ovina ny fandraisanao anjara amin'ity fanofanana ity fa natao anao zay manana projet goavana sy ngeza ity fanofanana ity mazava tsara ngamizay fa ankasihanao vahiny tato anatin'ny sampana fampalalam-baovao sy nitondra fanazavana mahakasika izay conférence izay karakarainareo Elcure Madagasikara zay mankasitraka tompoko mankasitraka ihany koa anao zay nanaraka ny fampalalam-baovao ity ary manantena ny eo aminao amin'ny 10-11 mars ho avy izao ao amin'ny restaurant tsik no anaovana ny fiofanana fa mila misoratra anarana mialoha miantso an'ilay laharana antarby zay ny mena teo mankasitraka tompoko lahy mankasitraka tompoko zay makasika niny fa olona 10 no voasambotra ka atolotry ny fitsarana rampitso no nialatra fingotra milanja 4 taona izay fampiasa amin'ny fanamboarana ireo kanja sintetika manara-penitra ao Moramanga sy Ambatondrazaka mriflory manoloana ny tsy fandripahalemana izay niseho teto anivy ny faritra Analamanga tatoato izay nametraka velam-pandrika nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana martsa lasa teo ny avy ao anivy ny zandarmeria am-pirenena vokatra maromaro no azo nandritra izany etsika no tanterahana izany misy tambajotrana Jolay mpagalatra moto zao efa hitatsika tamin'ny herinandro lasa iny izay nahatratrarantsika olona 9 ary moto 9 no nangalarina tamin'izay dia ndraiky 9 tamin'ireo dia efa any amponja dia manoloana antsika tokoa zany misy any raha ny atao Antananarivo manokana dia misy 970 no voasambotra nanatanteraka asan-jiolahy famakina trano sy fandravana olona dia ny raiky amin'ny 30 amin'ireo zany efa eny amponja eny Tanimora ny 10 kosa any Tsiafa dia misy ihany koa ireo trangana fakanakeriny tany amin'iny faritra Anjozorobe iny tamin'ny volana febroary mandritra ny fanatanterana anetsika dia trangana anankiray no niseho
dia efa natolotra ny fampanaovana ihany koa ny olona nantanteraka izany asa izany ary efa niponja. Ankoatra io, trahateka ihany koa ny tambazotran'ny jiolahy mpangalatra fiongotra na ny granulé de caoutchouc milanja 9 taonina sy 57 kilao fampiasa amin'ny fanamboarana ireo kianja sentetika manara-penitra ao Moramanga sy Ambatondrazaka izay isan'ny tetikasan'ny filoham-pirenena. Dia nisy karazana fingotra izay fampiasana amin'ireny kianja sentetika ireny. Raha ny tena marina zany dia misy kianja sentetika anankiroa amboarina ny faritra loatra Mangoro. Izay efa eo mpamaranana amin'ny famitana azy, izany hoe ny fandraisana azy ara-teknika sy ny fandraisana azy amin'ny famaranana ny asa zany, izay sisany miandry. Dia nisy fangalarana amin'ireo akora fampiasana amin'izany. Dia rehefa tratran'ny gendarme eny mpanarahana amin'ireny mpanaraha-maso amin'ireny lalam-pirenena ireny dia nahitana karazana fingotra 9 taonina mahery, 9 taonina sasany latsaka kely. Dia olona folo ihany koa nosamborina tamin'izy io. Mbola mitony fanadihadiana raha tolotra ny fampanaovana rapitso ry zareo. Misy nosamborina teto Antananarivo, dia nisy nosamborina tany Moramanga, nisy ny Tamatavy ary nisy ny tany Ambatondrazaka. Basy vita gasy sy fanafody gasy fampiasan'ireo jiolahy ihany koa no trahatehaka ary tazomina eny anivon'ny zandarmeria am-pirenena. Nogazana avokoa ireo entana alatra ary nampidirina fourrière ihany koa ireo fiara nitondra ireto fingotra fampiasa amin'ny terrain sentetika ireto. Lafombaovao hafa kosa indray dia manoloana ny favoazan'ireo mpiray-tanindrazana vokatry ny fandalovan'ny rivodôza anao etsika fanangonana sakafo sy tolo-tanana ny Lions Club International eto Madagasikara ny sabotsy fa 5 volana marsa ho avy izao eny amin'ireo grande surface eto Andrenivohitra Gaetan Andriatsila. Ny sabotsy 5 martsa ho avy izao tontolo andro no tanterana ny etsika fanangonana sakafo sy fanomezana amin'ny endriny rehetra ho tolo-tanana amin'ireo malagasy mpiray-tanindrazana any atsimo atsinanan'ny nosy. Etsika karakarainy ny Lions Club International eto Madagasikara eny amin'ireo grande surface eto Andrenivohitra manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 7 hariva no andraisana ny fanampiana. Miara-miasa aminay akaiky eo anatin'izay dia ny Leader Press sy ny Jumbo Score. Ireo zany no toerana anaovana an'io fangatahana don io dia ny resaka sakafo PPN sy sakafo ary fitaovana madinidinika hoentina any amin'ny tokantrano no atao anatin'io. Ny tsaratsara koa satria ny toerana any amin'ny faritra atsimo atsinanana izay voadona mafy amin'ny cyclone nandalo teto, nisy anankiroa nandalo ny sesy tena fokely mihitsy le izy izay tsy potiky ny cyclone voalohany nararoty ny cyclone faharoa no zany tena farany izay sahiran'ireo olon'ireo na ara-tsakafo na ara-pitaovana na ny trano mihitsy ary misy veritrano tao anatin'io misy trano potika dia ireny nanaovana ny etsika tao anatin'ity zavatra ity. Angonina araka izany ireo sakafo sy tolotra voaray mandritra io tontolo andro ny sabotsy io ho sivanina araka ny karazany sy ny filanimponina ny toerana mialohany ny andefasana azy ka ireo club any amin'ireo toerana voakasika no andraikitra ny fitsinjarana miampy izay eo fampelantanana fanomezana avy amin'ny mpikambana. $10,000 nomen'ny Foibe LCF vontsi-taitra le fahatongavana izy dia misy an'izay vontsi-taitra hoentina anampianan'ilay olona efa any toerany voaloha efa manomboka hividy ny fitaovana sy ny sakafo omenan'ilay olona izay amin'izao fotoan'izao dia misy €10,000 koa ny district 417 izay tarihan'ny ramatoa gouverneur namen'ilay izy hoentina koa anaovana an'izay. Manao antoavo amin'ireo olon-tsotra, orinasa, fikambanana, maso ivosi ny sisa araka izany ny Lions Club International eto Madagasikara irahinina amin'izao voana miatra amin'ny mpiray-tanindrazana izao ka andray anjara anehoana ny fihavanana malagasy. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray tontolon'ny serasera dia nodimandry teo amin'ny faraiky amin'ny 70 taona ny Jean-Pierre Pernaut mpanolotra vaovao fantandazana nandritra ny 3 taona atao amin'ny TFN tenany no mamiada ny avokavoka moa no antony izao fahafatesany izao. Anatin'ny maresaka iraisam-pirenena izay hatrany dia miditra amin'ny andro fafity ny ady ao Ukraine amin'izao fotoana izao. Efa eo ampelantanan'ny Rosia ankehitriny ny tanànan'ny Kherson any amin'ny afaritra atsimo raha nambaran'ny Moscou. Fanadina.
La ville de Kherson serait tombée. Eo am-pelatanany tafika rosiana ankehitriny ny tanàna ny Kherson ny amin'ny faritra atsimon'ny Ukraine raha ny fanambarana nataon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena rosiana androany. Mihamafy ankilan'ny fifandonana ao amin'ny tanàna Mariupol sy Melitopol ny antoerana. Voadidina miaramila rosiana tsikelikely amin'izao fotoana ireo tanàna Ukraine manamorona ny Crimée. Ny toy ny fandatsahana bomba nataon'ny Rosia ao Kharkiv ao Malialina, isan'ireo nokendrena nandritra izany ny orinasa mpamokatra bala ny antoerana. Miaramila rosiana platsaka ny elinaina maro ihany koa nanatanteraka fanafihana tamin'izany. Lasibatry ny fandatsahana bomba ihany koa omaly ny tranom-panjakana tao Kharkiv. Toy izay ihany koa ny toetra rata ao amin'ny tanàna ny Kiev. Niaran-daroka bomba ny toerana nisy ny andry ampiasain'ireo orinasa fanaovan-gazety tany antoerana izay niteraka ny fahatapahan'ny serasera. Maherin'ny 10 ireo namony ainy nandritra izany. Hatreto, maherin'ny 7 alasen'ny etsy ireo teratany Ukrainiana nantsoaka amin'ny firenen'izy ireo tao aorian'ny fanafihan'ny Rosia ny Ukraine ny herinandro lasa teo. Dia ny maresaka iraisam-pireneny manakatona vaovao tamin'ity andro an'ny Teankasiahana nanaraka izany soa fa tsara atao tompoko. Belma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.